mbola mbola tena tsy azo ipetrahana mihitsy le trano any ambany ambany any fa betsaka le mihitsy izy. Kanefa sekoly tsy maintsy ilaina, cyclone efa mijanona dia efa fa raha raha ohatra hoe le ao anatin'le rivotra be tsy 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 azo antoka ny ipetrahana any, tsy mety. Zay, mazava tsara. Aha, fitaovana fiandrasana fiarovana zany, reny zany ny trano. Raha mijery koa zany nareo hoe ao zao misy fasika, ato zao misy any raha misy sahala amin'ny tranom-panjakana zany, mijery fa misy tsy mety. Ny cyclone Batsirai anie tsy dia tena tsy tafiditra teto amintsika izy aloha raha ny tena marina fa orana sy rivotra fotsiny aloha no niditra teto izay tsy tsy nisy zavatra raviny aloha hatreo. Mba notahin'Andriamanitra izany le le taty amintsika raha no jerena satria ny ny tra-boina zany raha 350 tra-boina izy talohan'ny zoma nanaovanay préparation satria efa nisy tamin'ny cyclone Ana zany efa nisy nisy tra-boina tavela tsy tany amin'ny sekoly no tavela ny tra-boina fa sekoly efa efa ni-libérer-na ny sekoly e fa taty amin'ny toerana hafa ny ireo tra-boina ireo izay tena hita hoe misy nianjera ny trano izay tena hita hoe nisy hoe mbola tsy ritra mihitsy le rano le ana fa dia diso fivatoarana loatra ny toeran'le olona dia voatery notazonina zany ireo olona ireo nisy any amin'ny 350 ireo ary satria na dia natao aza ny appel hoe tokony hiakatra ianareo izay mahatsapa fa tena tsy ho azo itorana ny tranony dia tsy niakatra le olona, tsy niakatra zany ny olona, noho izany tany amin'ireo le sekoly mi-préparer-nay, ireo sekoly mi-préparer-nay ireo zany misy salle maromaro, Raha ny site total zany sivy no mi-preparer-nay, site d'hebergement andraisana an'ilay olona raha sanatria, ary zay mi-prevoir 30 olona, 3200 olona, moa raha tena tonga ilay cyclone be raha tafahantra aty amintsika, kinanjo tsy tonga ilay cyclone be fa. Rivotra tsotra ihany, saika tamin'ny alin'ny ny alina sabotsy hifoha alahady no nisy rivotra natanjatanjaka kely. Dia tsy niakatra ny olona. Rehefa nojerena izany tsy nisy niakatra izy, tsisy niakatra aloha. Noho izany, reto le 350 reto ihany izany no tavela. Tsy any amin'ny sekoly ireo no tavela fa any amin'ilay toerana hafa voaomana ho azy aloha. Izay izany ny azo lazaina. Efa tsara mihitsy ny fiomanana satria le site rehetra rehetra izany raha natambatra ny site andraisana an'le le site d'hébergement andraisana an'le olona Maro be le olona 3000 mahery dia hatrany amin'ny ny 54 efitrano, 54 efitrano, zay zany no nomanina fa isaorana Andriamanitra, isaorana Andriamanitra fa tsy tafahatra taty amintsika le cyclone be, fa raha tafahatra taty le cyclone be angamba za mino fa mbola. Mety hihoatra an'izany aza. Na amin'ny fikarakarana ny olona tamin'ny cyclone Nana, zavatra tsara karakara ny olona e. Nalefa tany amin'ny sekoly izy. Fa lasa tany amin'ny sekoly izy tamin'ireo toerana ireo. Nisy tany amin'ny 1200 ny isan'ny olona. Nomena sakafo izy maraina, atoandro, hariva. Nanao ny fanjakana tamin'ny alalan'ny population. Nanao betsaka, nanao, nanao koa ny commune araka izay azony natao, nomena vary izy, nomena sakafo izy dia izay, tsara karakara ny. Dia misy ve fanentanana ho an'ireo olona hoe tandindomin-doza amin'ny trano na hoe mipetraka amin'ny trano ambany toerana? Natao tsara mihitsy ny fanentanana ny olona isaky ny elakelan-trano sy isaky ny fokontany nolazana. Fa raha vao mitritra ny tranonareo dia mialà tao. Na manamorona ny antsana na manamorona ny ady, tsy akaiky loatra, dia mialà tao. Fa natao daholo izany rehetra rehetra izany. Vao tsy azo antoka dia mialà tao. Natao daholo izany rehetra rehetra izany fa fa tamin'ny tamin'ny ana moa tamin'iny ilay rano iny nisy ihany, nisy betsaka ihany izay no nahatonga azy hatrany amin'ny 1200 any. Fa le tato aoriana tsy nisy fa mba notahin'Andriamanitra aloha tsika fa rivotra ny sabotsy hariva iny fotsiny, ny alina iny fotsiny nisy rivotra dia nisinisy orana ihany fa tsy tsy nahatonga ny olona trabo iny. Fa ny olona zany a, ny tena marina, ny tena marina dia zao, ny olona re dia tsy tokony hanao fanahiniana hanao trano eny anaty rano sy eny ambany toerana eny, fa ny aina anie no ambony, zay nge no tena olana e, lasa le olona manao trano any, parain'ny andro ny sasany dia efa mahaorina. Tsy hitanao izay anaovana an'le le olona. Miteny mafy sy mahery ohatry ny manao didy jadona. Miteny moramora araraotin'le olona le atao. Tsy hahasoa azy nefa ny le any ambany toerana sy any anaty rano any. Izay isaorana moa ny ny fotondrana rehetra hatrany hatraty ambany ka hatrany an-tampony fa dia mijery ny vahoaka araka izay azo atao. Raha ny aty aloha izany, raha ny traboina aloha izany no jerena dia misaotra. Misaotra amin'ny Président ny République izay tompon'ny fandaharana, Président ny République Rajoelina izay tompon'ny fandaharana. Izao ny atao, izao ny atao, izao ny atao dia manatanteraka daholo ny namana rehetra rehetra fa azo lazaina fa voavonjy ary afa-po le traboina tato Bemasoandro. Ny fampitsahivana kely angamba dia le fefilohan'ny kopa. Le fefilohan'ny kopa zany raha mitambatra le brèche le misy an'le mihotsaka, le mihotsaka, le bilma kely mihotsaka reny dia misy mahatratra hatrany amin'ny 150 metatra. Ny rano zao ambany be any kopa amin'izao fotoana izao. Fa raha ohatra sahala amin'ny cyclone nahana teo an, Efa misafosafo ny rano ka mbola misy cyclone mihotrahotra an'iny indray, vaky tanteraka io tsoka any io. Zay zany no tsara ampitsahivina fa aiza moa ny havitan'ny commune an'io any io fa efa misy ny projet avy amin'ny projet produire. Anaovan'ny fanjakana fanatevenana an'iny fefiloha iny, fanatsarana, fanamafisana azy, dia efa tokony hiomana an'izay. Ary raha misy koa aza ny azo atao, satria ilay andro ity mbola atao anatin'ny fahavaratra be mihitsy isika izao, tsy fantatra izay mbola mety hivian'ny cyclone sy ny etsetra dia tokony ho jerena ary tokony ho vonjena ireo le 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 mihotsaka ireo, le fefiloha mihotsaka ireo. Tokony ho vonjena, tokony ho jerena, moa adidin'ny Apipa moa no fanampy amin'izany rehetra rehetra izany, efa nanao ihany izay mba ny Apipa fa mbola tsy azo antoka hoe ho vita tante, tsy azo antoka hoe ho mafy tanteraka io, tsy mbola azo antoka mihitsy e, raha sanatria misy oram-be dia zavatra ratsy ny fandehany. Zay zany no tena tiako, zay zay zany no tena mampiahiahy ahy zao hatreto, io le fefiloha io, mampiahiahy ahy io fefilohan'ny Tiopi io. Aty aminay tsy misy mpanototra tany zany, zay aty hentitra be, tsy misy mpanototra tany aty, fa ny tena marina zany le fampidiran-drano any an-tsahan'ny vahoaka no tokony. Mbola ho ataon'ny fanjakana ny barrage. Barrage zany tsy zakana commune zany, mandainga zany. Zay zany no tokony atao. De am'izay fotoana zay le tany azo volena, azo volena vary tsara le tany an, de tsy misy manorina trano. Fa le izy anie tsy tsy azo volena vary satria le rano tsy miditra any an-tsany e. De andaizan'ny olona anorenana trano. Mody manaonao miandry vorona sy ny etsetra izy dia manorina trano dia tsy hitanao izao manahirana. Izay aloha izany ny paikady tokony ho atao.